Mafana, mafana, mafana. Mafana, mafana, mafana. Hitanareo le témoignage ny nalefako tao ambany tao an'ny colonel Charles. Hitanareo koa hoe noho ny fihetsehan'ny olona be dia be mahatonga an'ilay Andry tafakatra ambony pouvoir. Dia hitanareo koa hoe be dia be mihitsy ny olona déçu amin'ilay Andry, surtout hoe ny foza taloha zany lasa miala aminy satria diso ingrat loatra. Izy io manao favoritisme, favoritisme dans tous les sens, aussi bien ao anatin'ny fiainany ny en fait ny olona, ny personnalité an'ilay Andry dia c'est un charmeur. Il charme les gens et tout. Tambatambazany sy avorivoriny izao rehetrarehetra ao dia ny olona manaiky daholo. Dia hitanareo fa ao misy manadio tena, on sait très bien ny fandehan'ireny tamin'ny coup d'état 2009 ireny, hitantsika daholo ny fandehany. Fa samy nandeha tao daholo dia samy naka kely tao daholo dia samy fantatra anareo daholo ahoana ny fandehany. Kokoa koloina. Kondry. Donc hitantsika io ilay zavatra noteneniko anareo hoe ny gendarme ho ataon'ilay Andry hery famoretana. Io be dia be anefa ny tenanareo dia maramila hoa maloti be nefa tsy samy miakatra sy tsy samy mitsangana. Zao zao ny armement maramila sy tout ce qui est armement lourde alefa an'ilay Andry any amin'ny zandary. Zandary. Tsy haiko na komponareo. Raha eto ny maramila dia eto ny zandary, dia eto ny police municipale. Donc efa hitanareo tsara mihitsy ny hoe ny gendarmerie no manao no herim-pamoretana an'ilay Andry. Ny zavatra hitantsika koa dia arme de destruction massive ny orienté contre antsika tamin'iny resaka prédateur iny. Dia izao dia arme de destruction lourde no armeny an'ilay gendarmerie hamonoana ny vahoaka. Tadidio tsara fa ny asan'ny gendarme, gendarmerie na ny resaka ny asan'ny maramila de base miaro ny vahoaka fa tsy miaro ny mpitondra. Nefa tsy izay no mandeha ao. Ny zareo miaro ny mpitondra fa tsy miaro ny vahoaka. Ny vahoaka tsy manana liberté d'expression. Ny olona rehetrarehetra, izay élu rehetrarehetra de la république hoe tsy mifanaraka amin'ilay Andry dia gadrany. Ny olona izay samy miteny koa dia tsy avelany miteny. Donc efa be dia be ny gatra misy dia mivonono ho faty koa misy. Fa misy koa général sy ny anona ireny efa matimaty fotsiny ohatra hoe tsy mahazo kitia, tsy mahazo maka ny razana le olona ny zanany. Dia bloquena daholo ny compte-n'ilay olona dia iny no anaovana chantage amin'ilay fianakaviana. Tay amin'ny namany enjana be. Ry mamy avy miara-miaina. Donc efa manomboka mitsatsaka contre ny vahoaka ilay Andry. Efa manomboka matahotra. Za koa mijery fotsiny hoe i Tovo Tojo Tojo Ravalomanana ve o liona sa osaka zay satria efa fantatra antsika hoe noho ny resaka fifidianana io no mahatonga an'izao rehetrarehetra izao satria fangalaram-bato tao amin'ny capitale de la de Madagascar no mahatonga ny vahoaka mihetsika amin'izao satria leo efa fangalaram-bato tamin'ireny élection présidentielle ireny iny tsy tokony ho lany en premier tour e. Raha ohatra hoe 10 % sady zay 10 % fotsiny ny vahoaka nandeha nivote tany fa tsy hoe anina. De plus amin'ny fangalaram-bato be dia be. Ka raha zahako manokana aloha raha za raha Tojo Ravalomanana dia zahako no mitsangana fa zahako vu que zahako no naresy dia tsy maintsy io place ko ny anahy. Fa za tsy elingelenina zany. Zay zany efa organisé zany ny gendarmerie rehetrarehetra surtout amin'ny capitale ao Antananarivo ao ampiasa arme de destruction lourde ho an'ny vahoaka sa fe zany efa miteny anareo hoe raha mitsangana nareo na tsy mitsangana dia maty. Dia raha zanako aho dia aleoko mitsangana miady ho an'ny tena miady ho an'ny firenena toy izay mipetraka fotsiny. angalarina daholo zao rehetra rehetra zao, angalarindry zareo daholo a ny taninareo. Nareo a tsy souverain amin'ny taninareo, nareo tsy lasa tsika malagasy no tsy tompon'ny tanintsika, tsy normal anie zany e, tsy normal mihitsy zany. Coucou Ralay Bema, coucou Gino Andrians. I'm proud of you, God bless you. Oh, thank you. God, God bless you too. Ka le mpitondra anie mialokaloka amin'ny frantsay ka io a frantsay a rehefa ohatra nareo mahita ohatra zao hoe armée vazaha ka hitanareo tsara mihitsy ny hoe vazaha vonoipo ihany reny a tsy manana efa niteneniko anareo zay tsy manana légitimité mihitsy izy mijanona eo amin'ny sol malagasy fa matoa izy zay a vazaha ny tonga any tanareo le nanaovany efa niteneniko anareo iny e le nanaovany herim-pamoretana tamin'ny hoe fihetsika pacifique pacifiste ny 11 reny ny C10 ny C11 reny tadidinareo tamin'ireny de niteneniko hoe reo a gendarme vazaha reo a reo a mercenaire nalefa aty andafy fa reo raha vonoanareo ho faty de tsy afaka miréclame mihitsy ny frantsay hoe anay io satria tsy manana ordre de mission izy makany ary zay raha ohatra hoe misy ordre de mission tsy maintsy fantatry ny vahoaka de matoa izy zany a tafiditra any manao an'ireny a de atsokosoko pory de afaka vonoana pory tandreo tifirinareo amin'ny basy eo aminany eo a na olona be de be raha mahita anazy hoe vonoanareo ohatra zao iny a tsy misimisy ny hoe afaka mampigadra anareo satria raha ohatra jerena ny taratasin'ireny a de ressortissant français reny illégal hoanina tsy non respect des frontières tsy afaka mihitsy izy mitondra basy a amin'ny toerana sy mitondra ny mba hoe mahapolisy anazy a amin'ny toerana en dehors ny taniny, en dehors de ses frontières zany enaro daholo zany rehefa mahita vazaha amin'izany de vonoy pory alatsa mihitsy ny raha satria illégalement izy no mandeha tifitra anareo na izy zany afaka mitifitra anareo sy mamono anareo de nareo tsy afaka nareo afaka iny mihitsy ny ara nareo ny afaka manao an'le satria nareo manana légitimité amin'ny taninareo iza no mitondra ndrareo raha ohatra manao zany de considéré hoe terroriste pory tsy io a resaka fotsiny hoe discours a de resaka fanodina fiteny izy io fa rehefa ohatra reny raha zahako aloha raha za aloha ny tamin'ireny ihany hoe pacifique pacifique ny anahy iny raha zahako manokana de tifiriko tao tifiriko ny hitanareo nao ao amin'ny elanelan'ny masony iny mihitsy ny tifiriko pa maty any an-damina any amin'ny atidohany any tsy manana légitimité mihitsy izy anagadra anareo rehefa hatreo satria izy izy miorienté arme légitime défense nareo rehefa ohatra reny satria izy miorienté en plus ny taninareo izy etaiza izy ny afaka mitondra arme amin'ny tena ka tsy maintsy misy io a hoe circulaire na misy hoe anoty avy any amin'ny farany ambony sy avy any amin'ny vazaha ohatra na resaka ordre de mission fa rehefa io ny tsisy hoe tsisy ordre de mission avy any amin'ny vazaha ka mitonatona anao Madagasikara ao ka izy ara en plus a maramara ny janonany ao de manne manompory izy zay fa nareo manaiky elingelenina fa raha za manokana aloha ny défendre les des yeux pory zay tsy anako fa j'aurais nangalaiko a hitanareo naka essence za de nalefako rano nalefako essence de nitondrako essence pory aloha de zay vao nanaovako cocktail molotov pory ako zany anaovana angalarina hoe angalarina ny voty angalarina zao rehetrarehetra hoe jereo ny vidim-bary 4000 ariary, 4300 ariary ny vidim-bary ny olona rehetrarehetra tsy afaka mipaye an'izany reo jiron'akoho reo mena jiron'akoho ny lahatra ny teneno vadiko hoe ty enjana be ny any Madagasikara any e fa fantatra anao ve hoe le vidin'le jiron'akoho ne ka genre 1000 ariary, 1300 ariary an vidim-bary a 4000 ariary nefa olona be de be no nandeha lahatra aka an'le jiron'akoho dikan'izany hoe tsy capable akory ny ary izy mividina jiron'akoho a 1300 ariary de ahoana izy ny fomba hividanany vary a 4300 ariary de reny any a ny vendrapory a reny no iletika voalohany indrindra de reny aza atao namana koa fa raha de toute façon na na re na nareo na reny Zay foana na nareo na reny. Na nareo na reny satria reny a efa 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 namaritra ny tanindrazana. Efa prêt mihitsy raha hoe hamaritra ny tanindrazana amin'ny koveta. Efa prêt mihitsy raha hoe hanimba ny avenir an-janany sy ny avenir an'ny Malagasy. Zay ne le izy e, na nareo na reny. Donc euh, anjarantsika mieritreritra efa manomboka miala mietaketaka daholo a. Mietaketaka tsikelikely ny olona miaraka amin'ilay rajojo. De tandremo koa, aza mba ampiakarina eo ambony pouvoir zany le bomba iny. Aza ampiakarina. Fa raha ohatra hoe misy coup d'état, de atao ohatry ny nataon'ny général de Gaulle. Tsy tafiditra eny amin'ny Iavoloha koriny an, de efa nin'Andriamanitra, tsy hoe tsy tafiditra tao Paris koa hono zany général Leclerc. De inona nahazo an'i général Leclerc de anjaranareo daholo manontany hoe inona nanaovan'i général de Gaulle anazy. Satria iny a ny ennemi voalohany indrindra, iny a ny rival voalohany indrindra, iny no manana légitimité hoe tokony hiakatra ambony pouvoir fa tsy olona nanao mimi tary amin'ny tary amin'ny tary amin'ny Afrika tary a, de rehefa hatreo a nifitra ohatry ny le Andry manao mimi amin'ny olona rehetrarehetra de firany daholo ny olona rehetrarehetra. Tena zay, za za tena te hody mihitsiny a, ah je vous le dis hein. Donc euh, aza manaiky elingelen'ireo zany. Aza manaiky elingelen'ireo fa mahaiza mitsangana. Tsy io koa ne afaka atao antsokosoko e. Tsy voatery nareo hoe andeha hitsangana. Hoe misy mitsangana ery an-dalambe dia misy mitsangana koa aty ambadika aty. Dia tsy voatery mihitsy nareo hoe anona. Afaka mi-snipe koa nareo. Tsy voatery mihitsy nareo hitan'ny olona hoe iny fa namono. Zay. Fa zava zavatra fantatra antsika hoe hamono olona be dia be zany ry Leandro matoa arme de destruction lourde no ampiasaina contre ny vahoaka. Vahoaka hitsangana, vahoaka hitsangana hitaky ny zoany no hanaovana ohatr'izany. Ny élu rehetra rehetra de la république izay tsy revin'i Leandro rehetra rehetra dia miditra any any am-ponja daholo na maty. Be dia be mihitsy ny maty a. Fa tsy afaka tenenina amin'ny journal. Fa hitanareo tsara rehefa fahafatesana any. Za maheno foana. Mody hoe misy an'izany hoe latsahan'ny hazo izany hono ny général aty tao tao Masoarivo tao. Nefa fantatra antsika tsara mihitsy hoe olona anankenina no namono anazy teo. Jereo ny tenanareo hoe fahafatesana no azo anareo a, fa anjaranareo misafidy hoe hitsangana sa tsia, hiady ho an-tandrasana sa tsia, hiady ho an'ny avenir an-janako ve sa tsia. Fa raha ohatra hoe le bomba no hanina eo de assurez-vous Ohatra any, assurez-vous pour qu'il qu'il rentre pas celui-là. Tonga de asivo assurance mihitsiny. Tsy haiko hoe izany stratège ao ambadika ao fa zay no zay no la zay no lazako ao, zay ny ampitako zay. Aza avela miakatra. Tsy amena fitenena akory nefa na hoe tapon ny lelany any, je sais pas. Anjaranareo mahafantatra, vous avez d'imagination. Moi, je vous ai donné euh, de l'inspiration par rapport au général de Gaulle et général Leclerc. Fantatrareo tsara inona nataony a? Nataon'ny général de Gaulle, hein? Quand le général Leclerc est à la porte de Paris. Zay. Zay a, alefako eto a. J'envoie juste les mots. Tokony miray hina le malagasy fa le malagasy eo sasa minaka ny coin de fantatra fantaro pourquoi ireo mpanankarena pory rehetra rehetra ireo any ankabeazana matahotra ny haka ny place-ny matahotra ny hanome ny place-ny de anjaranareo ny famille moyenne no tena sacrifier ao anatin'le izy eo satria ny famille moyenne mitady hoe Hampiakatra an'ilay zaza olona nianatra daholo ny ankabeazana sady nanana diplôme à minima licence master doctorat rehetra rehetra fa jereo ny avenir anareo e de jereo le zanaka mpanankarena ny sasany a tsy manana diplôme pory akoriny a de afaka mitondra zao rehetra rehetra zao de mizesta amin'ny teny frantsay. Moi en tout cas, personnellement, ny ahy camp a dia ny camp vahoaka. Fa rehefa olona mpamadika kosa dia moi je za tsy on rigole pas avec ça. Fa ny zavatra hitantsika hoe efa manomboka mafana ny ao ambadika ao amin'ny anao a, dia anjaranareo no man mi-analyser an'ilay izy fa rehefa ohatr'izao anatin'ny sakorikotra ao a, dia nisy zavatra be dia be za tsy afaka hiteny an'le le moustachu avec le N a fa raha ino no resaka tantaran'le moustachu avec le N dia nenazy a tao anatina réunion izy no tonga dia tchik daholo ny rehetra la nuit de, de long couteau fanatsoana anazy nuit de long couteau jerevo hoe inona ny dikan'le izy a dia ohatrohatr'izay a Fa rehefa ohatry rehefa reo no mampiasa arme de destruction massive de nareo mampiasa anona de jereo daholo ny tantara hoe ahoana daholo ny nanaovany stratégie sasany a nanaovany any rehetra rehetra. Rehefa manao réunion ohatrohatry ireny de fantatrinareo tsara mihitsy ny ahoana zany ny fandehany ao ambadika ao. Ka ny olona sarotra be ny mandresy lahatra. Tsy resaka fandresena. Za aza, aza mieritreritra mihitsy hoe ianao mandresy lahatra. C'est pas, c'est pas du tout. Ny olona rehetra rehetra, moi je, je fais de la com. J'ai, j'ai, za tsy nianatra communication. Fa hatramin'izay an, j'ai toujours fait de la communication. Resaka communication io an, j'excelle dedans. Za tsy nianatra fa ny zavatra fantako fotsiny hoe tsy ianao mihitsy ny andeha hanova hevitra le olona fa ianao ny zavatra premier devoir anao hoe mino ny zavatra ataonao. Rehefa ianao mino ny zavatra teneninao a, tsy afaka mihitsy ny hoe andeha handresy lahatra an'ity sa andeha, tsisy fandresena lahatra io. Fa ianao rehefa resy lahatra amin'ny tenanao a, de be dia be ny olona hanaraka hanaraka anao amin'iny. Zay. Tsisy hoe fandre andany andeha aloha za handresy lahatra tsisy. Tsisy. Ny surtout à Madagascar ao. Il y a, il y a que l'action qui va faire. Ny action na olona anankiroa na telo ary. Nareo hoe tsy nahita e. Nareo ohatra ny tsy za zao mijery nahita an'le se- le ramatoa iny tao an-tsena. De misy polisy municipal miseho henjakenjaka be hoe ay asorony ty fa manana ny an'ny e. Fantatra ny tsara mihitsy hoe sarotra be le fiainana e. Ka izy ara zara raha mivarotra fa tsy mangalatra. De manino izy tsy mena place hoe de hoe ito misy idediavana hoe afaka marotanareo na de tsy mandoa hetra ary ia. Ny karana tsy mandoa hetra ao Madagasikara. Nefa amina miliara miditra ao anaty paosiny. Fa ny vahoaka madinika ihany no mihinana ny amaniny. Jereo tsara fa efa nitangorona ny vahoaka le maramila kely anankiroa. Fa raha iny namono an'le ramatoa de nanome manina izy. Nanome manina ireny anankiroa ireny. Efa nitangorona ny vahoaka. Aza mieritreritra mihitsy hoe io fa mi suffit de peu. Ny rotaka za koa lehibe eto any atao Antsirabe. Donc io rotaka karana io a, za tena niaina tao anatin'ireny. Rotaka karana zany a manomboka amin'inona? Le ramatoa karana le miseho manambanimbany pory a, manambanimbany pory an'le zaza malagasy a, sy ny seho namelaka an'le zanaka malagasy a, no nanambohan'ny rotaka karana. Zay fotsiny. Zay fotsiny. De rodana daholo a, somay daholo ny trano mifaty karana rehetrarehetra tao Antsirabe. Fa ny zareo a fantatritsika hoe manana ny assurance de ny vazaha mamela mamerina an-jareo mamehy an'le vola rehefa rehefa misy an'ireny rotaka ireny amin'ny assurance an-jareo. Satria intérêt amin'ny vazaha mamerina an'le vola iny a, fantany tsara mihitsy hoe mitombo foana iny vola iny. Satria ny malagasy a tsy afaka mindram-bola amin'ny amin'ny amina banque vazaha zany. Fa ny karana fotsiny afaka mandra-mindram-bola amin'ireo satria ireo a favorisen'ny vazaha. Ireo no atao hoe politique de grand remplacement vazaha nanaovany tao Madagasikara de miasa iveritreritra. De rehefa mandrotaka, rehefa mandrotaka an'le andro de roa pory daholo ireo faty karana pory rehetrarehetra ireo. Aza aza hanina mihitsiny a fa hitaro le zavatra. Hitaro le zavatra atao vy atao ohatry ny fanororoana mihitsiny. Mahasoa ny azy ka se tsy tsy haiko izay mahasoa anareo fa ny zavatra fantako fotsiny hoe mahasoa anah dia ny ny elan'ireo faty karanareo raha reo ao miala ao Madagasikara dia manankarena daholo ny vahoaka malagasy tsirairay avy a na dia olona tsy manana asa ara. Zay. Zay no zay no zay no asivo ao anatin'ny sainareo. Efa mahantra kely efa tsisy ilana azy. Efa mahantra kely efa ataon'ireo faty karanareo manne manne ao amin'ny tany ta manokana, ao amin'ny propre taniny a, ny olona hafa indray manjaka pory. Aty andafy amin'ny vazaha manjaka. Any Chine sona sinoa manjaka. Any Burkina Faso Burkina be manjaka. Fa ao Madagasikara faty karana pory a de sinoa pory a, de vazaha pory no manjaka. Normal pory ve zany? Tsy normal pory zany. Ka hoe anona samy mitady izay tany samy zao asa rehefa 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 kely endaka de aleo tsy miteny a toy izay mimenimeny pour eto hoe anona samy manao samy manao an'izao samy manao an'izao de là c'est plus le moment efa misy olona samy mitarika mbola mbola matahotra pory ihany ny sasany de aleo ina any amaniny any fa reny kosa aloha ny a za aloha no miteny a fa raha zahako no miady Reny kosa aloha ny adinoko pory daholo a. Tsy reny mihitsy no avotako fa satria reny fantako hoe manabrotsaka pataloha pory a de samy samy mamaritra reny sy reny a matoa miteny hoe samy mitady ze hanina lelenina. Efa fantatra pory hoe ady ho an'ny ho an'ny malagasy rehetrarehetra de mbola misy an'izany hoe samy mitady ze hanina lelenina lol pory. Raha mpianatra akanjo zao de ndray no mihirahina ko. De hinan'ny amaniny ka mihinan'ny amaniny mihitsy mampianatra Ankatso a, problème andrareo tsy organisé. Fa raha za nanaovandreo raha za ko ny lohan'ny tondra lohan'ireo Ankatso ireo raha za de efa fantako hoe ahoana nanaovako an'ireo polisy ireo fa na de tsisy basy tsisy ininona ka de ripaka kipory daholo. Za tsy hanina zany a, tsy hoe hanina fa izy a samy mandripaka ny nenazy de za samy mandripaka ny nenazy. Toute façon c'est du donnant donnant. Efa fantatrinareo hoe arme de destruction lourde zany nefa any ambany aminareo any a de tsisy mihitsy ny hoe pitié am'zany amin'ny ennemi zany. C'est non zay. Kivy zaho izy merci ndry délestage. Sa zay io délestage io ny ataovy avantage. Ha? Polisy tsy manana jiro rehetrarehetra ao. Ha? Tsy manana torche. Ha! Raha za de efa nahita nanaovako nahitako zavatra be dia be anaty maizimaizina any. Lol. Na ny fahitako izy io ange madame Sika ny lohany fotsiny no andrasany. Efa misy any. Efa efa hitanareo tsara mihitsy hoe iza ny lohany tokony hoentina. Moi je raha ohatra hoe raha ohatra hoe za manokana rehefa ohatra rehefa ohatra amin'ny militaire nefa manomboka amin'ny mietaketaka amin'le andro fa fatina gendarme no sa no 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 miaro anazy satria izy ny ao akaiky de tadidio zay fa rehefa militaire ny miala militaire sont des saints syriens la plupart. Militaire nianatra stratégie ny ankabeazan'ireo colonel général rehetrarehetra ireo nianatra taty andafy. Rehefa reo a no manomboka mi se détacher de tadidio zay a fa efa manomboka mafana zay ny amin'ny vodin'le Andry Rajoelina. De nareo a raha ohatra za ko manao jeu d'échec satria resaka échec io de ny avancer ko ny cavalier ako pory. Tsy mba mi-avancer pion fa ny avancer ko ny cavalier ko manaraka ny pion ko. Ny rotaka karana tadidiko sa ah oui oui, ça rigole pas hein. Rotaka karana, ça rigole pas à Madagascar. Ça rigole pas en bureau. Tsy meme zay, zay tsy misangy pory mihitsy fa tonga de may daholo. Voatoro-pory daholo ny tranon'ireo karana ireo. Nandry zareo ara. Ah, Cynthia, tiako raha ndry no milatsaka mandeha amin'ny Manakara alefa ndry. Ilay toe-tsaina reviko be. Tsika mila mitsangana mihitsy. Ary tsika mila be dia be mihitsy mila mitsangana amin'izay satria hoenjana. Io ne raha ohatra hoe tsy atsika ny fitondrana asorina daholo ireo mpanao mihinana tsy fihinana ireo a de arovana le arovana tsy za tsy miteny mihitsy hoe arovan'ny gendarme na hoe arovan'ny polisy na hoe arovan'ny armée fa arovan'ny vahoaka le mpitondra manova ny tanindrazana ohatry ny atao amin'ny Burkina be différence tsika tsika sy ny zany no différence ny ny fa ny vahoaka ny Burkina be sy ny vahoaka non non ny président Burkina be sy ny président malagasy hoe inona manao comparaison momba an'iny a de comparaison momba ny malagasy sy ny Burkina be Burkina be ty ny tanindrazana tsika malagasy ty kely pory ny ao anaty paosy any tanareo ça reflète ihany a io mitondra antsika io a ny maharatsy antsika mitovy amin'io ny ankabeazany de anjarantsika no manova an'le izy a hoe ho tiatsika ny tanindrazantsika de hiady ho an-tanindrazantsika tsika de ampiroborobo ny tanitsika tsika zay mila anina daholo zany on mérite le président qu'on nous donne jereo tsara ny aty andafy ingrat pour be le Macron sady zay ozy izy ny hoe tady tsara fa ozy iny hoe l'ingratitude ozy izy iny a tratrany africaine fa l'ingratitude ozy iny a c'est un virus, c'est une maladie qui ne se transmet pas à l'homme. De ina zany considérer le Macron an'ny vahoaka africaine tadidio zay jereo tsara olona condescendant pour ohatry reny de jereo tsara fa ny ankabeazan'ny vahoaka sasany aty aty andafy fa misy tena hoe mahafinaritra fa misy tena ohatrin'io mihitsy masoso pour ohatrin'io mihitsiny de ça on mérite ce que on mérite hein no de anjarantsika no misafidy hoe olona ohatry ny ahoana de tsy sahy hitsangana amin'ny amin'ny tany a de zay fa tsy le olona efa namadika tanindrazana zay lohany zay de efa atao anaty saina hoe reny mpamadika tanindrazana reny a matoa izy mbola misantanisa vola sy ny tariny a de fantatrinareo tsara zay fa mbola voavidim-bola pory fa peut-être peut-être mena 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 kelikely en plus fa voavidim-bola pory zay. Mila tambatra ny hery fa tout et tout efa voavita amin'ny fanjakana daholo, loi, armée et tout, voilà. Fa reo a, ny armée efa hoe désarmé ny zareo. Raha za kosa aloha ny chef de l'armée sy ministre de l'armée sy ny général de zavatra nataoko voalohany indrindra de efa niodina pour contre an'io a, tena alaiko ny pouvoir, tsy omeko amin'ny président du Sénat satria aloha ny a tsy maintsy omena ny chef de l'armée aloha zay vao ny le plus haut gradé de l'armée, zay vao omena ny président du Sénat. Voilà, reny le tsy mivaky lopory amin'ny fiainam-pirenena reny mihitsy, le tsy mila omena sehatra ntsony, tsy mena mihitsy, tsy mila mena sehatra ntsony mandrakizay ty Madagasy tiky efa very anaty lavaka. Ah, tsy hoe tsika zao aloha, pour l'instant on est very, mais il faut se lever. Efa za miteny anareo a, matoa olona be tendratsosina hoe nefa za koa miteny zavatra marina koa, matoa ny olona ohatrina no mavita sy enoy ny olona be de be, de misy antony be de be ao ambadika hoe ny olona kosa nefa leo an'io zavatra ataon'le Andry Rajoelina io ary be de be mihitsiny. Tsy amina normalement ne ny olona manaraka ana io 159 000, 155 000 sa ohatrohatry zay, tsy tadidy tsony hoe firinareo manaraka ana ka. Fa raha ohatra hoe ny olona mijery ny zavatra ataoko a, de efa any amin'ny 45 millions any tsaretinareo hoe 45 millions, 50 millions de personnes zany no mijery ny zavatra ataoko. Ny olona tsy samy manaraka ana satria matahotra ny higatra, fa ny olona matoa mijery sy matoa lina de fantatra ny zareo tsara mihitsy ny hoe zavatra marina ny zavatra teneniko eto. Ary misy soupçon de rébellion any anatin'ny fony tsirairay avy, misy efa fa efa misy efa leo be an'le Rajoelina zany a, fa misy mbola tsy de misy efa manomboka makahery zay io, zay io zavatra io ka samy mifampijery hoe iza no hanavotra. Ka tsy tokony hoe mijery hoe iza no hanavotra, tokony teny hoe za no manavotra ny tenako, za manavotra ny tanindrazako. Ny olona tsirairay avy no tokony hiteny an'izany de mandeha io. Fa za tsy de misy say fa hanavotra aza azy, fa tsy de misy say satria ilay tsy vonona no tsy ampika eh. De eo ny raisina de miandram-paoly de apetaka any amin'ny lakôly, de rehefa mipetaka amin'ny lakôly de mita tafiditra anaty réserve, de nareo a tsy tompony taninareo ntsony zay. Lasa ohatry ny any amin'ny ohatry ny Amérindien, de ohatry ny Australie, ça c'est certain. Fa no a ary ahoana ki ny raha fozapory rajojotratra tany Comore iny ka le raha zakandisa tratra tany Comore raha tsisy toy intsoniko nanaovako vidéo iny to tsisy resaka ka ny zareo no nanodina. Fa ny zareo ny dikan'izany a, tsy haiko hoe misy vahoaka ve samy mandefa plainte contre andreo sa ahoana. Tena enjana be le fanjakana, enjana be tratra tany a, nefa jereo ny fandehany. J'adore be teny ratsy fa madio am-po, intelligent de pessimiste, tsy ampy olona ohatrandry eto tanindrazana etika zay ny dommage be. Nefa tsika mila mitsangana, mila mitsangana be de be. Za fantako hoe efa tenen'ny olona hoe raha ianao tonga amin'ny aéroport ao de avela anisan'ny zareo mody na hoe tonga de vonono zareo na hoe zay zany. Nefa ana hoe je crois que je suis personne non grata d'après ce qu'on m'a dit, mais je sais pas si c'est vrai satria tsy hitako hoe tsy hitako, mbola tsy hitako le liste hoe ao anatin'ny personne non grata ve za sa tsy. Donc voilà, fa matetika ny lay any amin'ny toerana no milaza fa tsy liana amin'ny politika fa tsy eo aleo tsisy grève fa vao maika ono crise, tsisy zany crise zany efa manina manina. En fait zao ndre zao hoe zao nefa zavatra hitatsika tsika efa première place a, tsy afaka midina ambantsony e, fa première place ny tanàna mahantra indrindra raha tany, tsy afaka midina ambany noho io. De ny olona tsy afaka midina ambany ntsony rehefa nareo ny ao anaty rano hoe ny letika rendrika de tsy maintsy miakatra amin'ny surface iny na razana raha miakatra amin'ny surface, raha tsy hoe ny bloquena tamina zavatra mazefatra be. Fa na ny vatanareo io ara rehefa ao anaty rano de tsy maintsy hoe ça ne peut que remonter, de zay tsy maintsy hoe miakatra foana io. Donc à vous de voir, raha za manokana aloha ny ahy, fantako tsara mihitsy hoe inona ny avenir an'i Madagascar raha tsy miaraka amin'ireo fatim-bazaha sy ny fatin-karana sy ny faty anona ireo a, ny tany tsy haintsika fa tsika ihany a no mi-gérer ny harenantsika ao amin'ny tanintsika ao. Tsika ihany no manome ny marché antsika. Non, j'en ai parlé déjà, efa fantatrinareo daholo hoe ahoana, inona ny fomba fisainako a, fa raha nareo kosa aloha ny a no mbola manaiky arendrika an'ireo dia alao rendrika eo. Fa tsisy 50 taona indray vao afaka. Za aloha tena miady be mpianatra akanjo za fa efa chaque fois misy grève za présente foana ndriky milay a ndry milay ah, satria miady ho an'ny avenirako teneniko za ohatry ndry e. J'espère que tu fais de l'informatique. Fa raha ndry manao informatique na ohatr'izany de alefaso aty aminah ny CV andry e. Sa anjakandrio no mieritreritra alefaso aty aminah ny CV andry de alefaso amina na alefandreo amin'ny LinkedIn fotsiny CV andry. De raha zany ndry de tsy maka avenir makany lohany fotana satria reo a raha ohatra mbola ndry le andro mitondra eo a de manemany fa raha ohatra kosa ndry hoe samy ady samy mitsangana sy anina de alaivo ny avenir prends tandre io zavatra io a c'est simple rehefa andry no miteny ao anatin'ny lohandry hoe ana pouvoir de andry io pouvoir io peu importe hein reo olona rehetrarehetra reo misaina ohatry ny akoho daholo zay foana eritrereto de reo a tsy maintsy hoe dominer ndry au bout d'un moment. Tena répugnant mihitsiny na za ko miteny momba an'le andro io a reo olona ohatry ny le andro reo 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 gendarme rehetrarehetra reo misaina ohatry ny akoho na ny akoho ara tsy misaina ohatr'izany fa ny akoho mbola mi-protéger ny zanany fa reo a mita misaina ho an'ny tenany rehetrarehetra de reo a rehefa ny olona no tia tena be sy tia ana rehetrarehetra reo a tsy manana solidarité na entre andry zareo ary tsy haiko na nareo na hitanareo fa tsy solidarité io nefa raha ohatra ianao andeha hiady de la première chose ampianarina aminao de solidaire nareo mifanampy reo a raha reo gendarme reo a araka ny fomba sy fahitana anazy ny fidiana vola reo no tonga eo de aucune solidarité zany ao anatin'ny zareo fa reo rehefa hoe tena hoe atao ny vahoaka manemaniny de vadika reo vadika manaraka anareo reo rehefa hoe vahoaka ny manao manemaniny anazy de mivadika mandohalika manaraka anareo fomponapo reo. Iza izy le miseho henjana be le hoe izy no manana basy ny tariny fa na basy ara tsy hainy ny mampiasa pory anazy. Asivo eritreritra an. Tena répugnant mihitsy akia ilay menace hoe iza aminareo no sahy hanohitra ny miaramila. Izay asa. Vahoaka mahadinika ireny no mandoa ny karamany, zay mihitsy mantsy de ataovy manemany zany tena nareo a, raha zahako manokana aloha ny natao an'izany hoe raha ohatra hoe misy fianakaviako mivonomporo ohatr'izany fa fotana fa arahako jusqu'any amin'ny tranony any de jereko hoe repereko hoe aiza le tranony de atombohako amin'ny vadiny sy ny zanany aho de izy no faranako. Moi je rigole pas hein. Fa reo tsinona ohatr'izay ny fomban-dreo de atao ohatr'izay koa. Izy manao an'izay fomba izay de ataovy le fomba e. Fomban-dry zareo zany de ataovy le fomba. Il y a plus de truc hein, c'est œil pour œil, dent pour dent. La loi de la réciprocité. Efa arme de destruction lourde ny orienté contre anareo, contre ny vahoaka tsy nanao ininona azy. Arme de destruction massive. Amin'ny resaka predator, tsy manana mihitsy izy hoe anona hoe nous on est on est on, là on est dans la légitime défense. C'est tout. Marina mihitsy ilay lazandry hoe efa tena sempotra ny rébellion ny ankabeazany. Tena marina ny Australie ny Amérindien. Hitanareo tsara e. Za moi là ny histoire les personnes qui ne connaissent pas leur histoire hein, sont condamnées à revivre leur histoire. Ireny no vokany tena peuple very identité tanteraka zay mihitsy de zay koa ny zay ny azo antsika raha tsika ny tsy mifoha. Arme de destruction lourde efa nitenen'le colonel Charles iny zany hoe arme de destruction lourde no ampiasainy contre anareo de mahaiza mitsangana de mahaiza mi-s'organiser. Ilay zandary koa anie matahotra ho very asa e. De ataovy manemany tsisy hoe resaka hoe very asa tsy very asa hatrany fa rehefa izy no mandeha hamono ny zokinareo sy ny zandrinareo de vonoy pory ihany. C'est tout. Ça c'est une question de œil pour œil, dent pour dent. Ka izy efa sa efa efa armé lourdement hamono ny vahoaka. Vahoaka tsisy arme, tsisy ininona fa ny vahoaka no armena lourdement, les polices, les gendarmes hamonoana vahoaka. Ny olona atao amin zareo ihany anie niteny an'le izy e. De anjaranareo mieritreritra. Mahaiza mahaiza mi-pare. Hisy raha latsaka certain. Fa ny zareo tsy be dia be noho ny vahoaka. Ary le andry a tsy ara vola le andry tsy araka mihitsy ny hoe hanome karana karaman'ireo gendarme hoe vola be ohatr'izay foana. Indray mitoraka ihany ngambany hoe 250 250 mille 250 mille 250 000 ariary. Lefa singa tiako mihitsy zao force force en toi. Asio eritreritra efa le Charles zany efa miteny hoe hamono anareo zany any efa j'espère que manana preuve izy miteny hoe nanao réunion de zao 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 daholo ny tao. De efa misy tsy maintsy hoe misy anina foana iny, misy compte rendu ana réunion, misy ny vrai de misy ny faux, de jerevo le vrai. Tsy haiko na misy tsy ny gasy mantsy tia mi-enregistre io, de j'espère que c'est enregistré aussi. Za aloha tena misaotra anao Cynthia, mahafinaritra ndry. Merci, tena miady mafy ndry. Tsambako hoe any lavitra any ndry fa ahoana ilay fitiavana tanindrazana. Tsy fantako hoe zahako tsy mahazo tsy bloqué ny zareo amin'ny any io izy miteny hoe zareo miteny hoe tonga aty raha mafy be vitako ny tonga any, fa za fotsiny fantako hoe à ce qui paraît, je suis personne non grata. Voilà. Raha matahotra foana ny fiainana eto dako a zao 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 de efa mivoaka ny lalàna hoe tsy azo atao ny manompa Jirama mikatra. Zay taizanareo ny afaka zavaka olona afaka ompanareo izy izy mangalatra ny volanareo indray hoe tsy afaka manompa. Tsy ny tainy no hohaniny. Alefa foana courage foana, tena mijaly Madagasikara. Ny zanany Rajojo sambatra be sady mianatra no mipetraka any ivelany daholo zay mihitsy. Ny gasy ato malemany amin'ny taxe sy ny vidim-piainana, de nareo ve manaiky ny volanareo ny tsetsefina anaovana belle vie, anaovana belle life, mandeha jet privé ary sy ary ny zanaky Rajojo, anaovana soirée zao rehetrarehetra zao, karazana soirée zao, amelomana vazaha, amin'ny farifaliana vazaha? Tsy hitako hoe ahoana fa raha zahako rony nefa ny vahoaka koa ataoko maty anohanana ny vidim-bary a 4300 ariary. Moi, je suis encore choqué. Ary ny taxe mividy hoe lafo be anefa ny frais de scolarité sy ny fiainana fiainan'ny za any andage adage ary ny caprice vady zay mihitsiny ny misy an'izany hoe le kiala kiala mialy zany a manidy an'io magasin Champs-Élysées rehetrarehetra io a hividanana akanjo fatina akanjo, fa manina izy tsy mahavita a manaova manao programme manome rano a any amin'ny sud any manana any Mananary sa any Mananary Mananary tratra ny cyclone? Tsy hitanareo ve hoe nandefa dispositif izy anaovana an'izany, fa ndrareo kosa mahavita mandeha jet privé a fantatry na ny fandehany jet privé fotsiny ihany, ça coûte déjà combien de milliers d'euros? Ça na minimum fe zany tsy efa hoe 25 000 euros, 26 000 euros mandeha jet privé de d'ici ty andafika hatrany Madagascar. Tsy efa minimum ve zany? Encore, moi je dis minimum. Nefa ny fa ny éradiquer-nan'io mosary eo amin'ny sud io a je pense que raha ohatra fotsiny hoe manao puits d'eau, hoe maka an'le rano a hoe manao mametraka dispositif ohatr'izay, de sûr za fa eo amin'ny tapiny nappe phréatique na hoe manao fotsiny hoe mifiltrer ny rano-dranomasina io atao ho rano eau potable, et je suis sûr, hein, t'as pas besoin de 27 000 euros zany a 50 000 euros zany a je pense que ça fait déjà peu, ça peut déjà nourrir un village. Azonareo tiako tenenina fa aizany ny vola? Tsy hoe ny malagasy hoe mahantra, fa ny vola ny orientation nandevana nanaovany amin'ny vola tsy any amin'ny zavatra tokony izy mihitsiny, tsy any amin'ny malagasy a fa any amin'ny lamodindrika la ilona lamodindry le arena ny tomobile, ny Dubai a ny oeraoera party a sy ny porti porta. J'en peux plus de ma gueule. De ny écolage-ndranany a c'est 150 000 euros, je crois, 150 000 euros par mois, par mois. De eritreretinareo am'izay zany afaka mamelona zana-bahoaka be de be zany. Fa nendrareo a efa ny zavatra hitantsika hoe ny an-dry zareo aloha ny mandeha voalohany de tsika malagasy zao efa hitantsika hoe efa misy colonel, efa misy général, efa misy olona mpitondra armée efa samy todika contre an'le Andry, efa misy zana-bahoaka zany de raha za nareo a de mahay mitsangana satria io a raha ohatra mbola hanao ohatry ny cause-n'ny C10 sy ny C11 iny a, iny ny tena namotika ny adin'ny malagasy iny. De anjarantsika ny mieritreritra hoe mahaiza mitsangana. De rehefa miditra amin'io 13 mai io de mahaiza mijery andro. Zay. Io a tsy miditriditra ohatr'izao io fa misy hasina io zavatra io. Ny andry a matoa manana an'le na le ma le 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 mpisikidiny be dia be mpisikidiny anona iny malaza be iny matoa mivoaka koa ny sikidiny zay ozy izy zay olona zay hoe matoa fantatry ny olona hoe iny mpanao sikidiny le andry de efa manomboka tsy matanjaka zay zay ny zavatra ataon'le ny zavatra omena anazy de eritreretinareo tsara fa rehefa tsy matanjatanjaka zay a de misy azonareo tsara mihitsy ny hoe tsy any amin'ny vahoaka intsony zany ny tadiavin'le zavatra fa zavatra hafa de anjaranareo efa fantatrinareo hoe resipory a de resipory hatramin'ny farany. Moi personnellement, je vois déjà qu'au niveau spirituel il est fichu, je vois déjà qu'il est fichu au niveau de son entourage. J'aurais pris l'occasion, tena hoe j'aurais saisi l'occasion personnellement. De anjaranareo no mijery fa efa miteny anareo hoe afana hoa io ary mbola afana be io fa io le andro managadragadra ny vahoakan'ny côtier sy ny tariny, surtout hoe ny élu de la république côtier rehetrarehetra zay nasitrisitrika ny rehetrarehetra io a efa manomboka mafana eo amin'ny tena anareo hoe fa io a tsy hijanona ao amin'ny capitale io fa hitatra eran'ny région io. Eo amin'ny tena anareo hoe rehefa mafana io a moi je vous dis, tsy ny volan'le andry na ny volan'le akamany iny no hanavotra an-dry zareo rehefa io no mafana. Mahaiza mitsangana zay fa vizana sady marary ihany ny tendako a. Donc bon courage daholo nareo tahin'Andriamanitra, tahin-dRasany, tahin-Zanahary, tahin'ny fanahy ely sy ny fanahin'ny vazimba ary ny kalanoro, de tahin'ny fanahin'ny tenanareo rehetrarehetra avy a, les sept planètes qui s'alignent, sept karma, hein, sept chakra purée. Moi je pense au karma de Rajojo et tout, vereny pory any aminy any de tavan'Andriamanitra daholo, de tahin'ny tenanareo surtout nareo fa io zany a zay efa hitanareo zany fa raha colonel Charles zany a efa leo box, efa namoaka dossier box, efa nahanina raha za box aloha de efa nitsangana e fotana. Organisez-vous, izy efa mi-s'organiser ny zareo a de mahaiza mi-s'organiser koa nareo. Zay hoa, bisous be.